Attention antsika gasy, attention antsika gasy. Tsao ampidiriny Mamy Ravatomanga amin'ny jeu d'échec nazy antsika. Antsika zao fa hetsika ampiadiviny, raha tokony mora anie zao, raha tokony mora. Olo nagnano manifestation pacifique, pacifique nangataka mbola nangataka permission koa tamin'ny préfet. Tsy namezan'ny préfet. Déjà io misy raha tsy normal. Tsy namezan'ny préfet. Misy raha tsy normal déjà. Pourquoi manifestation pacifique resaka jiro sy rano tsy amezagna autorisation andeha hagnano manifestation. Déjà reo diso à partir de là. Nagnano manifestation normal normal vahoaka fa reraka vahoaka fa empaka amy raha mandalo nagnano manifestation reo nagnano manifestation reo pacifique toujours an pacifique gendarme nitifitsy à balle réelle e zany je tanao anao mitifitsy io anao namono vahoaka malagasy azonao zegny tanao même za ty même za hitanao io ennemi misy basy jusqu'à niany za tsy manjo donc zany raha nataonao igny tu vas regretter toute ta vie za mivolagna aminao zegny io regrettenao toute ta vie bon mandeha igny vous trouvez normal an manifesta manifestation pacifique tifirinareo olo fa olo mamaky magasin-n'olo tsy arrêtenareo trouvez l'erreur tsy arrêtenareo olo namaky magasin soi-disant anareo censé être force nagnino tsy nameza tsy namezanareo olo nagnano pas manifestation pacifique ny protégenareo cortège ndreo c'était ça c'est ça le rôle le rôle de maintien de l'ordre zegny rôle maintien de l'ordre zay volaniko kaza midriky jeu d'échec ny Mamy Ravatomanga atsika mandeha koa tu vois ireo jiaby igny tsisy araiky nasaky nivolagna eky après iry Lalatiana tsy regninao iry Azovy tsy tsisy regninao premier ministre nivolagna au lieu que nafodinao vavanao encore pour une fois premier ministre tokony ny apaiser les choses fa maromaro olo maty na-apaisenao les choses anao mi-allumer les choses zay moka mampa tsy mampandinika anareo alohana anareo mivolagna zio menacenareo olo couvre-feu volagninareo vous allez voir vous allez regretter ce que vous êtes en train de faire vous allez regretter ce que vous êtes en train de faire couvre-feu volagninao eo amizay tsika hiditra amy général Labomba général Labomba magnamia baiko gendarmerie sady c'est-à-dire que général Labomba mahazo vola baiko boka amin'ny Mamy Ravatomanga zay volaniko le jeu d'échec attention attention ro atsika fa nivolagna fa nahazo vola polisy nahazo vola lehibeny gendarme dikan'izegny reo fa mieritreritry général Labomba angala pouvoir Andry Rajoely mbola tseniky ny annoncé démissionner izy tseniky ny annonce izy fa raha mandalo de toute façon il a plus le choix izy koa fa nisy naty il n'a pas le choix Andry Rajoely de za maregny fa izy zegny eto la réunion miaraka Ravatomanga on va regarder, on va visionner za boka tsy on va visionner ino raha tadiavindreo amizay agnapetraka directoire militaire ça veut dire mbola gendarme andeha apetraka ny Mamy Ravatomanga eo izy koa mbola gendarme dikan'zegny anareo tafika anareo force militaire ny dégradendreo anareo ny dégradeny Mamy Ravatomanga ny dégradeny général Labomba anareo donc raha haiko aminareo prenez votre disposition parce que fa haindreo fa izy koa nareo hitondra zo misy transition mazava raha jiaby izy koa mbola olo ny Mamy Ravatomanga aditsika io tsisy dikany. Tsisy doka dikany, c'est ce qu'on appelle manjora aman-tsilangy volagniny gasy zegny. Donc mandinia tsara raha raha ataonareo io, mandinia tsara. Merci anareo Diego, za fa nivolagna teto fa anareo boka mila sekosekoegna, eo mihetsika amizay anareo, mila sekoegna anareo mihetsiky. Za va tsisy Tsisy araiky volaniko aminareo zegny, lehibeny am province tsika ao tsisy araiky nasaky nitana micro nivolagna raha nandalo. Tsisy araiky mi apaiser olo, au contraire mi allumer olo reo. Donc za fa mivolagna aminareo izy koa mbola Mamy Ravatomanga, Madagascar va stagner, Madagascar va couler. Va couler Madagascar za fa mivolagna aminareo. Izy ne nagnapetraka vola, izy tsy adala. Un c'est un corrompu volaniko aminareo zegny. Hitanao reo dealer igny, dealer igny, le roi de la mafia, izy Mamy Ravatomanga io. Tsy sakinareo boka magnano politique io mivolagna agnaran'i Mamy Ravatomanga, za mivolagna Mamy Ravatomanga fôtony za mahita de loin déjà, za misy vision de loin. Depuis le début za fa mivolagna tana aminareo maramila, anareo mietsefa, anareo mietsefa, anareo izy koa azon'ny gendarme, azon'i Mamy Ravatomanga le pouvoir, anareo maramila vous allez voir, vous serez le chien de Mamy Ravatomanga. Anareo zio fa tsisy raha, mbola ho tsisy raha mipetraka am zanta anareo. Za fa mivolagna aminareo, tsisy regny, etat federal, tsisy araiky masaky mivolagna eto, tsisy araiky masaky mivolagna, nenakah mbola etat federal fo, tsisy olo araiky soit disant zay mila etat federal, tsisy araiky nivolagna, le problème tsika gasy boka atsika mizaha Olo mandoky mandoky tsara fa masaka raha io eo tsika ndeha hihina c'est pas comme ça volaniko zegny za fa mivolagna aminareo depuis le début j'ai pas abandonné hein depuis le début za mbola eo fô j'abandonnerai volaniko aminareo izy koa fa vita raha jiaby za mangala deuxième retraite naka koa azonareo zegny za pouvoir za tsy mijery pouvoir volaniko za mavita tsy mandeha Madagascar même 100 ans haiko za hipody agny Mort ou vif je je reviendrai. Menace je m'en fous fa nivolaniko taminareo menace nareo tsy tsisy za tsy mijery fo e raha tadiaviko fo le olo nisamborinareo jiaby aboanareo il faut apaiser volaniko aminareo il faut apaiser ary tsy olo nagnano manifestation tao namaky raha io à part olo nalefanareo andeha hamaky raha zegny hitanareo raha ampianarinareo e raha fa nianarako zegny amaizinareo vola reo vakivakindreo raha ataonareo fa ah ireo nagnano manifestation ty namakimaky raha io nagnino tsy nisamborinareo basy reo igny azovy mba ataonareo olo very eto Gasy tsy mahita fo ataonareo fa ah ireo namaky ireo normal amizay gasy silongo hita ny vaky magasin iny hita ny vaky magasin iza andeha angala amezanareo tsiny izy non za tsy magname reo tsiny za tsy magname reo tsiny fa arrêtez de se faire avoir par Mamy Ravatomanga za fa mivolagna aminareo zegny arrêtez de se faire avoir par Mamy Ravatomanga depuis le début izy mi manipuler le peuple Ny any général la bombe mivolagna za amizay angala zo dikan'izay anareo tafika anareo diadiaviny général la bombe anareo fa nidiadiaviny teo zavanareo fo arme anareo tseka andesina amy gendarmerie jiaby lehibeny tafika nivolagna tsy lehibeny tafika nivolagna mon général franchement il faut se réveiller il faut pas se laisser faire par un mec comme ça un semblant de gendarmerie retraité en civil andeha rabeko anareo donc ny naka fa zegny ka aza midika agnatiny jeu d'échec ny Mamy Ravatomanga volaniko aminareo zegny directeur milita- militaire io directoire militaire io raha vagninareo io za fa mivolagna teto amezanareo io tafiky io tafiky fo mavita magnano karaha zegny io tsy hainy gendarme magnano karaha zegny izy koa mbola gendarme apetraka anareo amy la tête ao soit même ireo mpagnano politique aby io le tsy masaky mivolagna agnarana ny Mamy Ravatomanga io io tsy. Tsy miova Madagascar volaniko zay. Il faut nettoyer. Io mila nettoyage. Tanàna izy. Ici faut 6 mois, s'il faut un an, c'est pas grave. Nagnino no volaniko aminareo zegny? Parce que maramila, normalement, c'est la discipline avant tout. Ireo tsy mahay mitondra marigny fa ireo mahavita magnano le discipline. Hitanareo maramila andeha tifitifitr'olo karaha io? Non, jamais de la vie. Ny any gendarme e zandry e. Franchement, j'espère que, heureusement za tsy agnatin'ny lohanao, fôtony anao tsy ma tsy tafandry anao zandry e. Franchement, anao nahazo baiko marigny. Tanao e? Tsy haiko mbola madiniky, tsy haiko mbola madiniky, mbola tsisy formation nalefandreo devant. Vous vous rendez compte de ça? Zavanareo karaha zazamena, mbola zazamena reo miboaka, tu vois, vao teraka andefa, tu vois. Imaginez zay mbola tsy voa tsy ma la classe n'est pas finie, on envoie en Afghanistan, c'est exactement pareil. Tsy ampy formation. Ary ro igny amizay, ireo igny tsara nahazo vola. Lehibe ny gendarme nahazo vola. Ireo tsy nahazo vola volaniko aminareo zay. Lehibe ny gendarme nahazo vola. Ny ananareo mitomagny, za voalohany nivolagna teto, tsy mila mamakimaky tragnon'olo, tsy mila magnamano raha, za voalohany, tsy mila violence. Mais vous avez attisé cette violence, Premier ministre. Anao tokony mivolagna, moramora volagnanao, ataonao amy vahoaka. Vahoaka fa romotro, mbola allumenao koa. Au lieu de l'éteindre, mbola allumenao koa. Raha tokony ataonareo volaniko zegny, déposenareo jiaby alitra nataonareo, anareo miala, ambilana miala anareo, déposer fo raha jiaby nangalarinareo. Firy anareo ty ho lefa nomaly, ka za milefa boka izy koa nareo misy raha madio. Tsy mila milefa. Natoa nareo nilefa, nisy raha ratsy nataonareo. Natoa Madagasikara zio hitanareo situation ny Madagasikara io, misy raha ratsy nataonareo. Madagasikara misy rano. Acheminement ny rano tsy hainareo magnano izy. Madagasikara misy électricité, mais magnamboatra izy tsy hainareo. Atsika fino, atsika tsy mahavita magnamboatra barrage. Lalagna Madagasikara potianareo. Lavaniny Madagasikara potianareo. Zay raha ampidriky vola Madagasikara ao tsy ambelanareo midriky. Tourisme tokony, rien que le tourisme, adekitsika Maurice, adekitsika La Réunion, adekitsika Seychelles. Non. Inareo mizara hafa antseny, avion tsisy amitsika. Ethiopian Airlines mbola mandalo amitsika. Donc réfléchissez. Anareo mpagnano politique, izy koa nareo mpagnano politique karaha io fitondrasanareo Madagasikara, ne faites pas la politique. Kaza magnano politique. Io anareo mitady resaka business, comment ampidriky vola ao, mivovoa anareo amy mahazo 4x4 V8 nareo, mandeha lalagna jiaby, magnano poerapoera amy vahoaka. Vahoaka mba mila zegny. Vahoaka veut vivre librement en paix. Igaka rano izy migaka rano. Anjetsy izy manjetsy. Simple raha tadiavin'ny vahoaka. Anareo fo mila miposy vahoaka, mifonce vahoaka androbaka raha normal. On est dans la loi de la jungle. Za mosary, anao misy any. Hein? Za mavozo maty. Allo non, ataoko tous les moyens. Ataoko tous les moyens. Donc, franchement, zay ny volaniko aminareo, kaza miditra agnatin'ny jeu d'échec ny Mamy Ravatomanga. Miaraka ro firongana jiaby io. Premier ministre tokony nafodinao vavanao. Anareo force, anareo force ao. Ny volagna no aligny igny tokony nafodinareo vavanareo. Soit ny apaisenareo la population, soit napaisenareo la population, trouvenareo le moyen karakory ampidriky rano ao, karakory ampidriky jiro ao, nefa izy anareo misy vola be, volanareo azonareo zegny. Nagnino anareo tsy nikeky la Chine nivanga groupe électrogène maro maventy nalefanareo ao amy lafo vola andeha amezanareo olo andeha amakimaky tragnon'olo, au moins était utile misy jiro tanao. Za mahita solution fo, za mahita solution fo a maromaro groupe électrogène volaniko aminareo, mavita magnano raha ma. Zegny solution malaky izy koa tadiavinareo le temps que nareo magnamboatra le barrage volaniko aminareo zay firy rano amintsika ao firy rano amintsika ao eolienne atsika misy soleil a mais tsy prioritaire anareo zegny prioritaire anareo hamono vahoaka hampijaly vahoaka c'est ce que j'ai toujours dit Andry Rajoely tu as pris le pouvoir par la force tu la perdras par la force Izy io. Raha teo koa volagninareo amin'ny kapokapoka mikapokapoka, tout ce que je dis est en train de se réaliser. Raha volaniko aminareo jiaby est en train de se réaliser. Vous allez voir, izy koa amaiza anareo force tafika maramila, izy koa amaizanareo gendarme, lehiben'ny gendarme, transition io nefany nareo. Donc tsy mila magneky zegny atsika. Tsy mila magneky ze maramila. On a des têtes nous. Maramila intelligent volagniny général zay. Maramila n'est pas stupide. Azonareo zegny? Maramila mizaha de loin, izy vision lavitra izy. Donc alevanareo le pouvoir avant qu'il soit trop tard. Alevanareo le pouvoir avant qu'il soit trop tard. Nandefandreo maramila boaka Diego Suarez nandeha agny Antananarivo agny. Mes frères, kaza tosegna avatsika. Tu vois? Si vous voulez vous battre, allez-y en Ukraine, allez-y en Russie, allez-y tany hafa fa kaza mitifitry namatsika. Atsika io samby gasy. Atsika samby gasy. Lavo namatsika, paix à leurs âmes. Mais comme je dis, hein, tu veux faire des omelettes, il faut casser des œufs. Manifestation karaha io, tu vois, izy koa reo en face, ils pardonnent pas, eh ben nous aussi on pardonne pas, c'est comme ça, œil pour œil, dent pour dent. Zegny volaniko, maramila ampianareo le vahoaka zio, zay miambigna anareo zio, anareo maramila, anareo zio, tout est dans votre main maintenant. Fa nagnano le vahoaka, fa nagnano le vahoaka, anareo amizay zio mangala izy. Fa kaza mety ribiribiany Mamy Ravatomanga, za fa mivolagna aminareo zegny, c'est un imbécile ce mec là, il est fini à la pisse. Ah, terme maramila zegny. Parce que tout ce qui raha ataony jiaby io, c'est pas humain, c'est inhumain. Magnasa milefa izy io, regninareo izy io mivolagna. Magnapetraka vola izy, ninazy baka resaka vola, anareo karana aby io, anareo karana aby io. Pourquoi anareo nivizen'olo aby io? Fôtony anareo agnisany magnamia vola Mamy Ravatomanga ndraiky Andry Rajoelina. Tsy anareo jiaby, tsy anareo jiaby, fa nivolaniko teto, fa elaela za nivolagna. Misy karany volaniko ambadiky raha ty. Azova amizay mivolagna zay, anareo karany samby karany fo. Zay ny problème à Madagascar ao. Anareo samby anareo fampangalatra ao mandeha mamosa tegnanareo. Ah. Donc anareo voleza, agnaragnanareo fa niboaka. Izy koa voa anareo amizay misy raha voanareo amare, anareo mivolagna fa haly vao baseky. Anareo koa tsy magname vola Mamy Ravatomanga, Mamy Ravatomanga tsisy vola, izy tsy andeha gnefa le gendarme, le olo andeha hagnano kasikasy jiaby io. Izy tsy hagnano zegny. Coupenareo robinet-nazy. Voleza anareo magnamia volaniko zegny. C'est à cause de vous. C'est à cause de vous. Ah, même, même chose, anareo tompony la vanille. Voleza anareo magnamia beko, magnaraka bekony Mamy Ravatomanga. Ah, olo koa contre, olo koa contre, chassenareo rô. Fa hitanareo ne olo aby io miaraka miasa amy Mamy Ravatomanga, chassenareo rô. Azala, be, orange io fa montsika, hainareo izy andeha mpamontsika raiky ty, mbola ambelanareo ao fa tsy adosonareo izy. Adosonareo izy, chassenareo izy. Atsika fa nandeha, atsika tsy mahavita mipody afara eky zio, jamais de la vie. Il faut plus reculer. Za fa mivolagna aminareo zay. Si on recule là, ils vont nous défoncer. Ils vont nous, ils vont vous défoncer volaniko aminareo zay. Anareo koa mirecule eo, ils vont vous défoncer. Il faut tenir volaniko aminareo zay. Il faut tenir. Une histoire, io tsy mampy un mois, io tsy mampy une semaine. C'est une histoire de quelques jours. Maramila koa fa miditra en action. Atsika fa milamigny. Atsika fa milamigny. Zay volagniko, baiko ny Mamy Ravatomanga raha jiaby io. Baikonazy raha jiaby io. Zavanareo directoire militaire zegny, dikan'zegny fa agnapetraka olonazy izy zao. C'est pas pour rien que il s'est autoproclamé déjà président coup d'état interne agnaran'igny. Général bomba anareo igny. Vahoaka tsy madigny ma force. Zavanareo tsy mitipitipandreo gendarme. Tu vois? Anareo miatisser la haine volaniko zegny. Anareo ty attisser la haine. Tanareo igny force. Niany anareo misitriky fôtony nareo agnatin'ny masque nareo, mais on connaît tout. On connaît tout. Ah, niany ty amizay fa tsy jiro tsy rano eky raha tadiavintsika azy io fa nazotsika tsy nazotsika igny, on va amplifier. C'est ce qu'on appelle le crescendo. Antsika manonga moramora fô. Niany ty amizay tsika miataky, atsika tsy mila rofo eky. On ne veut plus d'eux. On ne veut plus d'eux. On veut des gens honnêtes. On veut des gens intègres. Olo ampandroso firenena atsika fa tsy olo ampidiky vola agnatin'ny posindreo amono atsika. Izy koa nampidiky vola agnatin'ny posindreo izy amelogno atsika, atsika tsy nivolagna, atsika tsisy nasaky nivolagna eto. Hitantsika firenena atsika androso. Mais ireo gourmand loatra hoanindreo raha jiaby miaraka avandreo atsika dignandreo. Niany anao premier ministre volaniko zegny mipodiana mivolagna anao volaniko zegny mipodiana mivolagna anao magnano excuse publique anao magnano excuse publique anao préfet adosoa interdiction anao igny adosoa interdiction anao igny. Au contraire raha ataonao ambelanao magnano manifestation olo encadrenao, encadreny gendarme, encadreny police. Ah, izy ka azondreo raha tadiavindreo. Arrêtenareo olo mamaky tragno, olonareo namaky tragno aby igny, olonareo namaky magasin aby igny. Izy koa tsy olonareo, ny arrêtenareo izy. Azao mba ampianarinareo volaniko zay raha zay fa nianarigny e pendant 22 ans ndray ty nianatra zegny. Ampidirigna ampidirigna agnatin'ny mouvement ao olo efa andeha hijoboka izy ty, comme ça on va déclarer que tsy manifestation pacifique raha igny fa andeha hijoboka raha olo. En France aty magnano zegny koa le black box. Ah, ifenareo vola izy, anareo boka misy vola, zay tsara misy vola, zay misy ty ary zay misy ty. Tu vois, io tsara misy aminareo eky, anareo fa nivadiky biby boka. Anareo fa nivadiky biby. Donc mes frères et sœurs, mama jiaby tanànareo io, de toute façon nareo tsy mahavita mipody afara. Izy koa fa hitanareo namanareo avo sambotro idiranareo reo même à 20 à 30 anareo mangalareo, tu vois, mangalareo. Dikan'izay ils sont venus pour nous tuer. Maintenant on va se défendre. Ah? On va se défendre. Aletsika amin'ny embuscade ireo. Tsy koa fa zay raha tadiavindreo baka. Za eto fo, za magnazava fo. Ah, eko za koa tagny, possible za anaty, possible na e c'est trop. Azonareo zegny? Milafy za eto. Natoa za kahen'olo, natoa za amaizan'olo. Stratégie misy aminakahy volaniko aminareo zegny, stratégie misy. Zegny anareo force azafady aminareo, surtout anareo jeune, jeune. Tanareo tsy hainy misy namagna atao nagnano vidéo nazy igny tiako tanao volagniny za miady avenir ny zanakanao volagniny tamin'ny force igny. Za miady avenir ny zanakanao, tsy hainao raha zegny. Ah, un civil. Ah. Atsika miady avenir ny zanakandreo tsao tsy haindreo zegny. Ireo anisany mijaly karaha tsika koa. La preuve, zaza hely mbola andeha mbola tseniky nafaka nono mandeha miady, qu'est-ce qu'il a? Tu vois? Torotoro sôranazy jiaby. Torotoro, il est allé pourquoi? Zegny nandehanany tagny. Ina anarana tagny? Force de l'ordre zegny, maintien de l'ordre. Gendarme, police, maintien de l'ordre. Io fa izy koa fa nidirany maramila, ça c'est autre chose. Chaque chose, chaque corps a sa mission. A gendarme mission nazy maintien de l'ordre, maintien de l'ordre, tsisy olo namakimaky raha, olo tokony nisamborindreo namakimaky raha tsy nisamborindreo. Tout simplement. Voilà. Oui, maro boka nareo mikeky mon frère, maro koa nareo mikeky e, za tsy nandry depuis hier volaniko aminareo zegny, za tsy natory volaniko aminareo zegny, za mizaha téléphone naka fô, za ndraiky madigny tsy matory, io tsy problème, io fa mazatra igny, io tsy mazatra, maro anareo mikeky, c'est vrai maro anareo mikeky fa iresako araikiaraiky téléphone nareo niany, mais atsika mi continuer tsika nouvelle, comme je dis, paix à leurs âmes, à tous ceux qui sont tombés, c'est comme ça, c'est c'est voilà, pour faire la pour avoir la paix, il faut faire la guerre. Zegny volaniko aminareo, nagnano atsika, zegny volaniko, merci Diego, merci Tana, merci Antsirabe, mbola tsy vita, mbola tsy vita, maintenant le, no, notre prochaine victoire c'est de les enlever tous de là, tous les enlever de là. Maramila, aleva, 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 aleva le pouvoir. C'est à vous, c'est à vous maintenant. Zay fa na civil fa nagnano ninazy, ana zay miambigny anareo, anareo teo boka miambigny, ah zay miambigny civily mihetsiky, eo zay mihetsiky, zay miambigny anareo zio koa mihetsiky, nefa nataonay, zay mi confiance anareo boka, ah izy koa mbola gendarme volaniko hipody eo, gendarme hipody eo, c'est le jeu d'échec volaniko aminareo zegny, de Mamy Ravatomanga, ireo tsy regny volaniko zegny, Andry Rajoely tsy regny, il peut pas faire une vidéoconférence là où il est, ça veut dire il en a rien à foutre raha mandalo ao Madagascar, il en a rien à foutre. Za président de la République, za magnano vidéoconférence, calmeko la foule, calmeko le peuple, calmeko. Andry Rajoely tsy nangala même pas vidéoconférence, ma firy fois izy mandeha amin'ny ONU, regny jiaby misary mivolagna Facebook, nagnino tsy nagnano vidéoconférence izy? Nambela ny premier ministre, fôtony premier ministre anareo mahazo baiko amy Mamy Ravatomanga koa. Possible tsy hainy Andry Rajoely, coup d'état interne nataondreo igny, possible tsy hainy. Ao boka samy famadika ao, zegny atsika gasy boka, samy mamadika aty, samy mamadika ary. Eh oui, voilà. Maramila, il y a que le maramila, il y a que le maramila volaniko aminareo zegny, izy koa mbola civil angala tout de suite là, c'est pas bon. Izy koa civil angala tout de suite, izy koa Mamy Ravatomanga mbola eo, tsy possible volaniko aminareo zegny, c'est c'est pas possible. Atsika karaha manjora mantsilagny volaniko mipody afara atsika. Izy koa mbola Mamy Ravatomanga, Mamy Ravatomanga a la nationalité ivoirienne. Normalement Mamy Ravatomanga a perdu sa nationalité malagasy karaha Andry Rajoely à leur majorité. Ireo nangataka. Donc Mamy Ravatomanga doit plus s'initier dans l'affaire des malagasy. Ino mbola ambelanareo izy? Izy nagnano consulat tagny, nangataka nationalité ivoirienne. Izy tsy tokony miditra agnatina affaire ao, izy ambelanareo ao. Fôtony izy magnefa anareo, zay ny problème nareo. HCC, CENI, raha jiaby vangainy, tribunal vangainy raha jiaby. Na ino ambelanareo izy mbola miditra agnatina affaire ny gasy, izy fa il a perdu sa nationalité malagasy karaha karaha Andry Rajoely. Parce que à leur majorité, ireo nangataka. Ah? Donc ils ont perdu. Baseky, igny fo, igny fo normalement mavita raha zegny. Mais le problème, la justice malagasy, ireo tsy mijery, ireo tsy mizaha, or que ireo magnano la loi, tsy appliquer-ndreo la loi. Nareo koa magnano la loi e, appliquer-nareo la loi. Donc il y en a marre, il y en a marre, il y en a marre. Gasy fa empaka. En 2025, rano tsy me rano maloto ndeha giagna. Prenez pour qui là, sérieux? Donc, Tana io, Tana io, tsy mipody afara atsika. Le réveil était long, mais c'est pas grave, c'est comme ça, miady karaha io, miady fa karaha io, tu vois? Miady fa karaha io. Justement, aia, misy ao, misy Ibrahim Traoré de Madagascar, misy ny ao, tu vois? Misy ao, miboah anao mon frère. C'est l'heure maintenant, c'est l'heure. Aia lo ireo président de sous-officier exemple, olo arain'olo baiko, président officier, maro ao. Tu vois? Des vrais présidents des caporaux chefs, tout ça, ça peut ça existe ça. Cohésion, io manque cohésion miaramila fo. Fa fa nivolaniko teto raha jiaby mandalo ao. Tu vois? Donc maintenant prenez votre disposition, prenez raha jiaby alevanareo, c'est pour vous maintenant. Le peuple a besoin de vous. Zegny anareo nagnano salut drapeau, c'est pour protéger Madagascar, pas pour protéger Mamy Ravatomanga, pas pour protéger Général La Bombe, pas pour protéger Andry Rajoelina ni NC Christian. Raha nilaigna anareo, zegny. Protéger le peuple et tanjazana. Donc maintenant, aboanareo fa vous respectez votre parole. Anareo tafika respectez parole nareo. Ah? Eh oui. Normalement, vous devez lutter jusqu'au péril de votre vie. Ah? Condition karaha io. Eh oui, qu'est-ce que tu veux? Bon, zegny izy, on reste connecté, on reste sur les réseaux. Courage à tous, courage à tous. Zegny fo raha mety volaniko aminareo. Courage, courage, courage. On va vaincre. Je vous promets qu'on va vaincre. Dieu est derrière nous, donc on va vaincre. Ça, c'est sûr. Tu vois? Hitany loatra jalitsika io, atsika tsy maintsy, voilà. Oui, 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 c'est comme ça. J'ai dit, c'est triste. Mais ambarandreo fa dala antegna ty. Antegna ty fa nahita raha zegny. Il faut porter les chapeaux aux générations zen qui a voulu. Ils luttent pour leur liberté, leur paix. Tu vois? Non? Ampidirindreo ao. Niany magnasary mivolagna, bloqué. Za mivolagna aminareo zegny, io tsy ma, ireo tsy mahavoatana anareo. Jamais de la vie. Vous avez montré la preuve hier. Vous avez naboakanareo preuve fa izy koa ry gendarme ndeha firy reo, ndeha firy reo. Reo tsy mahavoatana vahoaka. Zegny tsy ahaizan'ny général la bomba magnasary mivolagna fa izy généraly, hein, diplôme ny vangaina, mivolagna fa ireo tsy ma, vahoaka tsy madigny, force. La preuve naboakany igny. Naboakany igny. Azovy tsy madigny zao. Pourtant nareo armée, vahoaka main nue. Ah. Donc, merci, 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 merci à tous. Vous êtes nombreux déjà depuis ce matin. Ça veut dire que, atsika jiaby ty, nous sommes inculqués là-dedans. Atsika vraiment, atsika mila fivoandra. Fivoandra atao madio raha jiaby fa empaka. Empaka vraiment amin'olo mamono atsika ty. Io le système io mila éradiquer-na. Le système, le central, le club 48, raha jiaby mamono atsika mila éradiquer-na io. Vraiment, vraiment, vraiment. Bon, hitanareo nisy maramila boka Diego soit boka Tamatavy nandeha hagnano renfort Antananarivo. Problème, le vola nambelany Ravatomanga ndraiky Andry Rajoelina igny fa laniny lehibe ny olo nahazo vola aby igny, gendarme ndraiky police aby igny. Azonareo dikan'izegny, ireo nava nandeha renfort tagny, tsisy olo miantoko rô amizay. Tsisy olo miantoko rô, ils sont laissés main libre. Ataondreo magnano zay raha ty ataondreo. Zay ny volaniko, angatahako aminareo sous-officier, sous-officier, kaza mangala baiko ny lehibenareo eka anareo à partir de maintenant. Tsy mila mangala baiko ny lehibenareo anareo à partir de maintenant. Ireo jiaby io fa mamadimadiky, kaza mangala baiko ny lehibenareo. Surtout anareo sous-officier. Pourquoi? Parce que j'ai dit sous-officier, c'est la colonne vertébrale ny miaramila. Tu vois? Donc, ireo io, lo, boka Tamatavy, andraiky Diego, losa Tananarivo, tsisy olo mikarakara reo, ils sont laissés comme dans une ville morte. Azonareo zegny, jegny volaniko kaza mangala baiko io kanareo, resaka zegny. Après, hitanareo, magasin jiaby vakivaky igny, zavanareo hely fa concurrence ny Mamy Ravatomanga reo jiaby igny. Concurrence ny Mamy Ravatomanga la plupart andreo igny. Dikan'izegny Mamy Ravatomanga tsy adala atsika, atsika fa nivolagna zegny Mamy Ravatomanga afarany raha jiaby ty. Izy koa tsy adosonareo Mamy Ravatomanga. Io volaniko aminareo zegny, tsisy andra Madagasikara io androso. Tsisy andra Madagasikara io. Aboanareo prisonnier politique ao. Ao iry Marcelin Biary, aboanareo igny. Igny mahavita mamalimaly Andry Rajoely. Après amizay misy araiky zay agnarany Johar Johar tsy haiko azovy, igny koa mahavita ma avozoan'i Ravatomanga, igny olo mety aboakanareo ao, a aboanareo i, igny aboanareo volaniko zegny, raha ataondreo fa tsy pare, fa tsy pare raha ataondreo, fa tsisy raha manjary raha ataondreo, a donc aboanareo les prisonniers politiques volaniko aminareo zegny tokony hiaro vahoaka. Fa ireo volaniko aminareo zay mandefa agnatin'ny equipe meme tanareo za mandiniky ein nagnino olo misy arretegna tout de suite reo miboaka misy sasany tsy miambigny vingt 48 heures 50 miboaka reo bizarrement azonareo zegny io fitaka ny Mamy Ravatomanga io fitaka ny Mamy Ravatomanga fitaka Mamy Ravatomanga tanareo nareo atsika côtier ataova continuer nareo fo continuer nareo fo azovanareo navy anareo maramila baka Diego navy baka Tamatavy akory tsy pody anareo zao baka Tamatavy anareo tsy jirendreo volaniko zay raha tadiavindreo anareo andeha monomono olo baka Antananarivo eo amizay volagnindreo fa zava côtier namono zay baka Antananarivo karaha nataonareo tamin'ny Nidonia niboaka hagny Tananarivo anareo nalefandreo amonomono agny eo amizay nivolagna ha zegny namono donc eh atsika tsy magneky eh sous-officier za ty mbola force karaha ataonareo e ka za magneky baiko tsy manjary io ka za magneky anareo ataova raha jiaby les ordres des fois il faut plus raha tanàna zio fa potipotiky ka aza mangala baiko n'olo Ravaloman Ravatomanga andraiky général Richard Ravalomanana andraiky NC Christian andraiky Andry Rajoely tsy mila heky maintenant vous prenez votre décision anareo force de frappe zegny anareo a alevanareo pouvoir zay fo raha mety volaniko aminareo magasin vakivakiagna jiaby io concurrence ny Mamy Ravatomanga jiaby ny rany le gros bras nahazo vola le vola tokony amaizina le lehibe amy faritra jiaby igny ny tanàny lehibe ao Antananarivo ao le plus de 240 milliards tsy haiko otrino igny ny tanàndreo ao dikan'izay reo maramila havy aby io tsisy raha hoanindreo amizay azonareo zay donc anareo gendarme allo change koa nareo voafitika koa michange ka aza magneraka magnaraka baiko ny lehibenareo volaniko zay zay phrase-ko volaniko aminareo niany fa nouvelle mandeha fo nouvelle information mandeha fo information mandeha a voi za mila frère anaka za mila numéro ny voly Air France navy teto ta Tananarivo boka Paris nandeha eto à la Réunion fôtony Radio Freedom ato fa mivolagna fa Andra ouais Radio Freedom mivolagna fa Andry Rajoely eto à la Réunion azonao angala avion privé zegny izy andeha Madagasikara zay tsy mila anao Madagasikara anao fa français pitsa eto zay mitsara anao eto pitsa eto anao misy avion privé zegny a fa zay fo mila hainay aetany misy izy tout simplement izy zegny eto natoa Radio Freedom Radio Lamokatla izy koa fa nivolagna olo jiaby tu vois olo jiaby mahay tsisy raha adignany Radio Freedom eto tu vois donc eto Andry Rajoely io tsy ambelatsika Mamy Ravatomanga zegny ça fait 3 jours izy eto donc on va voir, on va voir, on va pas le laisser respirer, on va pas le laisser respirer quoi, tu vois. C'est pas normal que la France accueille des assassins sur son territoire. C'est pas la, normal que la France accueille des corrompus milefa tanindrazana andeha alaindreo eto à la Réunion. Ah, ça veut dire que les Réunionnais, vous êtes complices si vous accueillissez des gens, des assassins qui ont tué leur peuple et qui viennent fuir ici parce qu'ils ont donné de l'argent. Leur main est sale. Donc c'est pas normal ça. Io tsika magnaraka vaovao. Eto anivon'ny université ny Toliara na ny fédération des associations des étudiants l'université de Toliara dia manameloka ary miombo-kevitra amin'ireo mpiray tanindrazana ao Antananarivo zay maro ny maratra am'izao fitakiana leo délestage zao. Maro ny zavatra tsy mandeha milamina eto amin'ny firenena de eto izahay mpianatra ambony izay ho avy nyity firenena ty dia manameloka ny herisetra izay atao ho an'ireo mpiray tanindrazana aminay ao Antananarivo. Ary miombo izahay eto anivon'ny Oniversiten'i Toliara dia izahay mpianatra izany. Eto izahay dia manao izao fanambarana izao, manao antso avo ho ren-tany ho ren-danitsy fa manome fotoa antsika eto anivon'ny Distrikan'i Toliara voalohany fa hiara hifanome tana tsika ho fanehoana ny fitakiana ary fiombonan-kevitra amin'ireo longotsika izay voan'ny herisetra Antananarivo tompokolahy sy tompokovavy. Mbola manamafy izahay androany manome fotoantsika vahoakan'i Toliara tsy ankanavaka fa izahay mpianatr'i Maninday dia hanampy ary hiombon-kevitra hiady ho an'ny tanindrazana satria isika dia olom-pirenena.